Fifaliana indray tompo klasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasa anao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Manana ny ambarany i Cyril Rasambozafy manoloana ny kabarin'ny filoham-pirenena tamin'ny farany taona teo. Mila minisitra maharaka ny hafainganam-pandehan'ny filoham-pirenena hoy izy no tokony ao anatin'ny gouvernemanta. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Asabe no miandra ny gouvernemanta raha ny gabariny filoham-pirenena tamin'ny farany taona teo nijerena hoy Cyril Rasambozafy mpiambana teo anivon'ny CST teo aloha. Noho izany indrindra dia iverin'ny mpanao politika ity fa tokony minisitra araka ny hafainganam-pandehan'ny filoham-pirenena no tokony ao anatin'ny gouvernemanta. Raha ny kabarin'ny filoham-pirenena no asiana tamberina dia ny taona 2021 dia taona ny asa. Amin'ny mahataona ny asa zay oka zay reraka amin'ny gouvernement solona. Zay no fahitako azy voalohany. Satria izy rehetra ao ireo tsy mitovy ny vitrika ananany. Efa misy ny reraka manao asa, fe asa fa tsy maharaka intsony ny vitesy tadiavin'ny firenena satria na dia eo asa ny asa be zao atao na ny famboaran-dalana zany na ny famboarana ny orinasa misy ny ezaka maika miady amin'ny kere miady amin'ny haitany dikan'izay zany tiako resahana misy ny zavatra tsy maintsy atao aloha ny asa zay tokony ho atao mba ifanaraka amin'ilay programa ny faritan'ny filoham-pirenena. Programa mitondra ny Madagasikara makamy amin'izay mety ho tsaratsara kokoa ho an'ny firenena ary manome antoka ny fandrosoan'ny Madagasikara. Amin'izay zavatra goavana sy entitra zay dia ilana na tiana na tsy tiana olona manana vitrika vaovao, olona manana herin-tsaina, herim-pandinihana vaovao mba haraka ny vitesy ilain'ny firenena eo amin'ny fandrosoana zay takiny. Raha ny kabarin'ny filoham-pirenena zany no averina. Nanao jery totika izy nanao resaka tamberina izy miresaka ny hoavy. Matoa miresaka lasy izy dia mametraka famontaniana amin'izay olona mety hitondra hoe mbola maharaka ve ianao sa tsy maharaka intsony. Ka hoka ny namana rehetra zao amin'ny gouvernement, hoka ny namana rehetra zay mpanatanteraka mba tsy hametraka fitiavan-tena ka na dia fahita reraka zao azy ny mbola hiteny hoe mbola mahomby hoka ny fitsaran-tena no hitondra ny zavatra rehetra ataontsika eto Madagasikara. Manana ny ambarany ihany koa i Cyril Rasambozafy manoloan'ireo tetikasa nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ho tanterahana amin'ity taona araka amby 2024 ity. Raisika ny lalana. Ny lalana dia mampitohy, mampifandray ny tanan-dehibe amin'ny tanàna zay hoeritreretina ho ampandrosoana, zay hoeritreretina ametrahana ny fampandrosoana. Raisika ihany koa ny orinasa. Ny orinasa dia aby amin'ny tsy fananana asa, aby amin'ny firenirenena, aby amin'ny insécurité. Hita zany fa mafaoka be le zavatra ho tanterahana amin'ny 2021. Manamafy foana aho ny fahatanterahana eo dia miankina amin'ny fahasalaman'ny vahoaka, miankina amin'ny filaminantsain'ny vahoaka koa mametraka atsika zany amin'ny hoe andao vahoaka milamin-tsaina amin'ny alalan'ny fahitany hoanina, amin'ny alalan'ny fananany sécurité no entina manatanteraka amin'ireo asa goavana zay tiany filoham-pirenena ho tanterahana. Mafoaka be ary mamaly ny olana lehibe eto amin'ny firenena toy ny tsy fananana azy, ny tsy fandriam-pahalemana ary ny tsy fampiny ny fototra-fitrasa ny tetikasa no faritany filoham-pirenena ho tanterahana amin'ity taona araka amby 2024 ity ho iatrany Rasambozafy Cyril. Nanao jery-todika ny asa vita ary nanolotra ny tetikasa ho tanterahana amin'ity taona 2024 ity ny governoran'ny faritra Analamanga ery Rasoamaromaka androany. Nambarany fa nahafapo ny asa vitan'ny faritra ny taona 2024 ary ho taona ny asa ny taona 2024.
maro no itetikasa notanterahana ary nahafa-po ny asa vita ny faritra Analamanga ny taona 2024 araka ny tatitra ny gouvernoura ny faritra Era Somarmaka navita nanamboatra lalana rarivato mihoatra ny tanjona napetraka ny filoham-pirenena 10 kilometatra ny faritra Analamanga ny taona 2024 ary fanamby nanatanteraka lalana rarivato 15 kilometatra amin'ny taona 2024 ity. Maro ny zavatra efa vita ohatra fotsiny zao raha nisy ataoko hoe ny pavé vitanay tamin'ny herintaona zao dia 14 kilometra eo dia ny zanay vita ny pavé amin'ny taona ity dia 50 kilometra zay zany tanjona ao anatin'ilay izy fa ny napetraka ny filoha moa dia hoe 10 kilometra isaky ny région fa hiezaka izay anatanteraka an'izay ohatrany koa ny lalatany navita lalatany 20 kilometra tamin'ny herintaona dia amin'ity taona ity zany dia lalatany eo amin'ny 900 kilometra ny zahanay atao ny mahatonga anay sahano zany dia misy ireo fanomezana amin'izay izy amen'ny filohan'ny repoblika zay ho avy amin'ity volana ity dia anaty zany raha ny faritra Analamanga dia nividy niveleuse anankiroa dia compacteur anankiray dia nanofa koa ny faritra Analamanga tamin'ny taona ho avy iny fa amin'ity taona manaraka ity zany faritra Analamanga zao dia nieritreritra nividy centrale enrobé fanaovana goudron izy tsika izay miaraka amin'ny finisseur fanadrahana azy ny fanampina ny fanaovana lalana satria ny travaux publics dia manerana Madagasikara dia izay natonga ny faritra Analamanga hoe zana ny fanampy amin'ny commune rehetra sy ny travaux publics amin'ireo fanaovana ireo lavaka eran'ny tanàna sy ireo route nationale ireo dia hifanampiana zany satria araka tenin'ny filoha moa dia hifanampiana ny mba hatratra n'le velorano zay nataon'ny filoha dia misy koa moa nataontsika tamin'ny taona misy barazy navita anankiroa tsika tsena navita anankiroa pavion navita anankiray zay okazo be dia fampidiran'ny rano navita anankiroa koa dia EPP navita efitrano sivy lycée navita telo dia ny bâtiment administratif navita roa koa tsika dia ny infrastructure sportif culturel zany efatra ny vitatsika dia eny amin'ny hitatsika moa ny parc Analamanga ary io ny ataontsika hoe vato fototra ny zavatra natao tao Analamanga dia eritreretrika tokanana izy io amin'ny PAC amin'ity taona ity misy piscine eny misy terrain foot misy piscine mafana misy efitrano misy an'le coliseum io mitarina dia misy fivarotana ara-malagasy rehefa tonga eny zany ianao dia afaka miala voly tanteraka amin'ny fanatanterana ny fialambolinao dia inisan'izany koa moa ny tena zava-dehibe tato dia hitanareo fa fanatsarana ny tontolon'ny mpiasa. Anisany ezaka ho tanterahan'ny faritra Analamanga ao anatin'ny taona 2024 ihany koa ny ananganana ny hôtel de l'aéroport Enivato io ihany koa ny fanatsarana ny fampidiram-bola ny faritra io irahana partenaire izy io efa manao ny didinika zay fanaovana amin'ny partenaire amin'izy io dia hoe zany mba hanomboka amin'ity taona ity fa najanajany araka ny teneniko teo dia maro ny asa zay ho atao amin'ny tokony amin'ny 2021 asehoka anareo ty ngamba le izy amin'izay nareo afaka mijery hoe ireo ny zavatra efa vita ireo koa ny zavatra mbola hoeritreretina ho atao amin'ny ty taona vaovao ty zany hoe ny mampisongadana ary isan'ny nametrahan'ny filoha any Radioela teto dia eo amin'ny resaka tena asa ary zany nefa tsy anaovana ambany zavatra ny resaka sosialim-bahoaka fa misy koa ny direction ataonay mikarakaran'izany satria mifandray ireo zavatra zao. Avonina amin'ny fanaovana tombana ny faritra Analamanga raha nambarany gouvernoura Era Somarmaka Atranjy nambarany ary koa fa tsy ekena ny fanakorontanana ary ny faritra Analamanga dia manokatra varavarana amin'ny fiara-miasa amin'ny rehetra enina dia amin'ny mpanohatra aza ho amin'ny fampandrosoana. Ny faritra Analamanga miaraka amin'reto ekipa zay manatrika eto staffko reto dia zao efa vonona afoana ary mahasa manao fanamby amin'ireo zay faritra hafa ary ilezy koa moa manao fanamby zay fa fampizaratraikefa ihany zay reto le gouverneur reto amin'ny fanatanterahana ny asa amin'ny faritra Analamanga dia mahasamy teny zay fa tsy mitsangamenatra izy eo amin'ny fanatanterahana ny asa. Ny zavatra ilaina amin'ny mpanohatra amin'izao fotoana izao dia tokony manoro hevitra ao anatin'le izy fa lasa
fanoerana botolo ny zavatra misy ary zany tena misokatra ny varavarako io amin'ny mpanohatra raha hiady hevitraniko amin'ny fanampiana sy ny zavatra tokony atao ho amin'ny tanànany Analamanga dia izay no zavatra ataontsika eo anatin'le izy fa ny zava-misy mbola zay ny olana mpanao politika misy ny mpanao politika tsy nanao ninina fa rehefa miala eo izy dia ohatran'ny tanareo raha misy olona misy rally ohatra misy baolina dia le mizesta foana raha izao zany teo zao nanaovako an'iny fa ianao aloha tsy teo fa zay aloha ny eto dia miezaka izay mba tsotraran'ny olona koa zay rehefa orina hoe tamin'ny zalahy tao tsy navita ninina fa tamin'izay teto dia mba nisy zavatra maro mba efa vitan'ity fitondram-patsakana zay miaraka amin'ny filohan'ny rajoelona ty Manoloana ny valanaretsina Covid-19 nampiatsy ny governoura ny faritra Analamanga fa mbola misy ny aretina ary miantso ny mponina eto Analamanga mba hanamafy ny fiarovana ary hanaja ihany koa ireo fepetra ara-pahasalamana toy ny fanaovana ny arovava entina hisorohana ny fianaky ny valanaretsina Covid-19. Tamin'ny alalan'ny fanompo-pivavahana ho an'ny firenena tao amin'ny fiangonana Pentekotista mitambatra Ambohida Akadindramamy no nanokafan'ny solombavam-bahoaka Nèvre Olodinina Mivady ny asa soa tanterahan'ny fanantenana fafy-5 tamin'ity taona 2024 ity. Tao amin'ny fiangonana Pentekotista mitambatra Ambohida Akadindramamy fokotany misy ny trano fonenany no nivavahany ankona ny solombavam-bahoaka Nèvre Olodinina ny alahady voalohany taona 2024 ny tranoko dia trano fivavahana fa ny ivelan'ny fiangonana dia fitoriana ny filazantsara na évangélisation ka nitondra azy ambavaka sy nitsodrano ny ankonana ary nivavaka ho an'ny firenena ny mpitandrina sy ny fiangonana manontolo tao an-toerana. Mahafantatra zany député zany atrany olona malaza izany ny fahasalamana tanjaka ny fahendrena ny say avy amin'ny Jesosy ho anareo indrindra amin'izao asa masina amin'ny fitondrana ny antsara britinareo eto amin'ny firenena izao miratsy ho anareo zay baiboly milaza aza mandeha toerana ho an'ny ka izay nanao politika tsy ana politika ny andanana eto izay toetra eto amin'ny fiangonana ny vavahantsika ny amtongantsika ivavahantsika ny fianakaviantsika fiangonana ny vavahantsika ny firenentsika fa tsy an-dalamberko manao évangélisation tsika nitony filazantsaritsika tsy menaka amin'ny filazantsaritsika fa lazao tontolo zao tsy menaka manentaka tsy menaka mangaposy tsy menaka manao miasakatsika sika zakak'Andriamanitra hoe omenaka amin'ny filazantsaritsika. Ankoatra ny fanolorana solom-body koa sy fanomezana ho an'ireo mpitandrina mivady dia tsy adino ramatoa fanantenana Antriniala ihany koa ny nanome solom-body koa sy fahatsiarovana ho an'ireo ray aman-dreny zokiolona atao amin'ny fiangonana ary vatomamy dia biscuit chocolat ho an'ny ankizy ary nofaranana tamin'ny fiara-miredina ny vavaka manova zavatra ny fotoana. Fahasahiranana miopapana no niainan'ireo chauffeur guide nandritra ny taona 2024 iny. Mpandraraha iray no manao jeritodika sy milaza ny etaetany amin'ity taona 2024 ity. Ny sehatry ny fizahantany no sehatra voakasika voalohany tamin'ny krizy ara-pahasalamana ary tsy mbola tafana hatramin'izao noho ny tsy mbola fisokafan'ny sistany. Misedra fasahirarana miompampana arak'izany ireo chauffeur guide araky ny nambarany mpiantsehatra iray izay namorona ny association des chauffeurs guide efa mampolo taona ny lasa izay. Ny fahavoazana dia misy ny fahavoazana ara-pianakaviana, misy ny fahavoazana ara-materialy, misy ny fahavoazana ara-bola ary misy ara indrindrindrindra tena ratsy indrindra dia fahavoazana ara-tsaina satria izay rehetrarehetra zay dia feheziny saina daholo zany no mandrindra azy hoe ataoko aiza mivady aman-janako, ataoko aiza reto fitaovam-piasako reto, ataoko ahoana ny amelomana an'ity rehefa tapy ny amiaina ara-pahasalamana kanefany dia ny fahavoazana zay ihany izay tena hoe tena antoko ny fanavotana ity asa ity dia zao ny tompona andraikitra izay manapa-kevitra dia tsy mifanandrify velively amin'ny filana amin'ny zava-misy eo amin'ny mpandraraha ary ny lalàna sy ny kôdiny tourisme dia mbola tsy vita araky ny lana azy na banky arange tsy matoky ny secteur tourisme izay ataontsika hoe ny tourisme no mampidi-bola voalohany indrindra amin'ny devise eto Madagasikara tokafana zany rehefa misy fahavoazana azy izy nefa mifaralahy zany ve dia hita hoe mitongona ahoana tsy hipetraka ny fahasahinana na ny fahavoazana ara-tsaina satria ao no misarabady, ao no mivadika asa, ao no mamorona eny fa hatramin'ny ataoko hoe mivarotra fitaovana mihitsy ara hiavotana anatin'ilay izy.
tokony misy ny fepetra amin'ny fanandrify raisina raha ny faneho-kevitra ity mpandraraha ity ary ilaina ihany koa ny fifampienoana code touristique atsika dia tsy mifanandrify velively amin'ny zavatra misy satria zavatra angatahan'ny chauffeur guide zao ohatra dia hoe farafaratsiny ny hôtely dia manana trano atoriana maimaim-poana ho an'ny mpandraraha satria nahoana ny fizahan-tantsika iny dia olona mandeha olona mifindra toerana isan'andro iza no manao ny 70 isanjato ny asa hoy aho eny andalana dia ny mpamily ka raha tsy mahazo aina tsara reo tsy mipetraka tsara reo tsy matory tsara reo ahoana ny afahany miatrika ny asa manaraka zany hoe ny code ny tourisme zany dia tokony atao iarahana diniana tsara amahana hoe ahoana ny anomezana vahana an'izany hoe sehatry ny tourisme raha ohatra ka napititra an'izay vola vahiny voalohany teta Madagasikara ny tourisme fa raha ohatra moa ka jerevanareo hoe tsy izay moa izy zavatra hafa indray ny vahaolana manaraka dia zao omena tokony banky iza moa ny ataontsika hoe antoka afahan'ny banky mahatoky anay mpandraraha dia mifanjakana nefa mifanjakana raha tsy manome an'izay toky zay satria goragorany eo amin'ny lafiny sehatry ny filaminana mandeha ny dahalo ary fangalarana ry sisa ny devise miaka-midina manao prévision anao amin'ity hoe zao zany tokony volalohan'ny mpizahan-tany anankiray raha makaty aminay anao afaka ray volana l'izy miova satria ny pétrole babena ny insécurité loloavina ny tsy fahampiana ny vola sy ny rehetrarehetra manahirana be zany tokony arindra daholo zany nambarany fa tokony hisy efitra tolotry ny fanjakana ihany koa mikasika ny pièce automobile ho an'ireo izay manana patente tsara raha nambarany ny fampiroboroboana fizahan-tany anatiny fa tsy tokony ho atao faralahy ireo chauffeur guide efa niantsehatra tamin'izay tontolo izay efa amantaonany somary adin'ny mponina tatoato hoe mbola misy ny covid-19 ka tsikaritra ho mivaha ny fanajana ireo fepetra fiarovana manoloana izany indrindra dia miantso amin'ny fandraisana andraikitry ny tsirairay ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ady atao amin'ity valana retina ity ny 20 desambra ka hatramin'ny voalohan'ny volana janoary teo tokoa dia tranga vaovao miisa 350 no voamarina tamin'ny fitiliana miisa 27 roapolo amin'ireo teto Analamanga ka iray namoy ainy 4 tany Vakinakaratra 10 tany Matsiatrambony 4 tany Amoronmania 3 tany Vatovahafitovonany 9 tany Boeny 2 tany Menabe 3 tany Diana 700 ireo marary ny covid-19 mbola sabony amin'izao fotoana izao tonga amin'ny fotoana anarantsika ny vaovao tapatapany isika izao manoloana ny fahamaizana izay nitranga tao amin'ny lycée catholique Sainte Thérèse Antanifotsy dia manao antsoavo amin'ny fanampiana avy amin'ireo malala-tanana ny vondron'ny masera trinitaire ny 2 janoary lasa teo renim-pianakaviana iray no maty tany amina toeram-pahamaizana tao amin'ny komissarian'ny Manandrina omaly fahatelo ny volana janoary no nodimandry teo amin'ny 15 taona Iandry Tsileferintso izay tony andatsoratra ny gazety Les Nouvelles teo aloha misaola ny antemera-pirenena notomandra ny voalohan'ny volana janoary lasa teo ny député voafity tao Ankazobe Dr Lalasson Dera Aranjavy raha ny fantatra dia fatapahana lalandraza nitranga efa volana vitsivitsy no nitarika ny fahafatesany ny ekipe eto Madeve dia maneho ny fiara-miory amin'ny fianakaviany Dr Lalasson Dera Aranjavy sy ny fianakaviam-beny ny antemera-pirenena notomandry omaly fahatelo ny volana janoary kosa Iandry Tsileferintso izay tony andatsoratra ny gazety Les Nouvelles teo aloha teo amin'ny 15 taona izy izao notomandry izao ny nofony dia ialeo maro ny alarobierina janoary ary nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ao amin'ny FJKM Ambohitantely sy melohana metrahana azy eo amin'ny pasandrazany ao maro miantso amin'ny fanampiana ireo malala-tanana ny vondron'ny masera trinitaire manoloana ny famaizana izay nitranga tao amin'ny lycée catholique Sainte Thérèse Antanifotsy ny voalohan'ny taona teo olona anjato ny no tsy manan-kelofana vokatra izao famaizana izao ankoatra ireo mpianatra 70 izay mitoetra ao amin'ny sekoly dia eo ihany koa ireo mpampianatra sy ireo mpanabe samihafa vinavinaina ho 10 mety sy 17 tapitrisa ariary ny sandan'ny fitaovana may ankoatra ny fampitaovana sy ny trano
tapaka ny fifamoivoizana teo amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ny farany herinandro teo noho ny fiotsan ny tetezana atao manambaro ao amin'ny 20 kilometatra ny tolany aro araka ny fantatra dia noho ny fandalovany camion semi remorque tamin'izany tetezana izany na tapaka azy araka nambaran'ny governoram-paritra dia tsy nanara-dalàna ity camion ity satria milanja 30 tonne kanefa noferana ho 10 tonne ihany no zakan'izany tetezana izany isy ny sazy izay miandry ity mpitondra camion ity noho izany efa karoina kosa ny vahaolana ahafahana mampiveriny indray ny fifamoivoizana. Renim-pianakaviana iray ano matany amin'ny toeram-pamaizana atao amin'ny komissariany Manandrina ny 2 janoary lasa teo araka ny fantatra dia ny famaly tamin'ny polisy ity ramatoa ity satria tsy tia ny ara isotro toka amin'izany mpitandro filaminan'izany ny vadiny rehefa mamma sy ilay rangahy dia miady sy mindaroka azy nampidiran'ilay polisy violon izy ny voalohany ny taona maraina ary dia navotsotra ny takarivo ny ampitso indray dia nampidirina violon marary fo moa ilay ramatoa nanao krizy efa laza ny fianakaviany hoe aleo izy voaka hitsapotena saingy ny andrasana ho sarotra ny toe-pahasalamana vao namela azy nivoaka ny polisy ora vitsina tongava ny teny amin'ny hopitaly dia nodimandry ilay renim-pianakaviana izay namelaka ambotoroa efa misokatra ny fanadiadiana. Nahitambokany hetsika nataon'ny ZRPS Delta tamin'ny fitandronan'ny fandriampahalemana dalinaorandahany iray izay namono olona tao amin'ny fokotany Belalitra ny aliny 7 desambra lasa teo no tratehaka ireo miaramila tao Anosikely Bezoky efa natolotra ny zandarmaria ao Mahevatanana ity jiolahy ity. Lehilahy iray no maty nisy namono vokatry ny adiatany amin'ny distrika Antsalova ny 2 janoary lasa teo araka ny famitam-baovao dia nisy nikapoka tamin'ny fanotony lohany hidina ifotony jeriny zavaseho sy nanokatra fanadidina avy hatrany ny zandary raha vatany voana ray vaovao mikasika izany fantatra tamin'izany ny navandoza ka saika nosambory ny zandary nitsoaka ny fitifarany ary tsy netiny janona na dia norarana tsy hetsika azy voatery ny tifitra ireo mpitandro filaminana ka lafo tamin'izany ity mpamon'olona. Voasambotry ny zandary ao amin'ny brigade Jamanjara Nosobe ny teratany komoriana iray voaroroy ho mpanondrana rongony sy olona antsokosoko makany Anjouan Comore izy io efa fanaony ity komoriana ity izany asa ratsy izany no izy izao voasambotra izao. Teratany komoriana iray sy malagasy roa hafa no nisamboriny zandarmariam-pirenena avy eo amin'ny brigade ny Jamanjara Nosobe ny farany herinandro lasa teo. Tsy vitany nitondra passeport efa lany daty tamin'ny 20 oktobra 2024 ty komoriana ity fa mbola nivezivezy teto Madagasikara ihany ary mbola voaroroy mpanondrana rongony sy olona tsokosoko mivoaka ny sistany Madagasikara ihany koa makany Anjouan any Comore noho izao tratran'ny haratony mpitandron'ny filaminana zao mampiasa sambo misy lay izy no ahafaha mamoaka izay rehetra eto Madagasikara miampita makany Comore ka akany vola mitetiny 4 tapitrisa ariarisan'olona zay rehetra manainga miaraka aminy. Tamin'ny herinandro lasa iny zay dia nahazo toromarika avy any amin'ny lehibenay fa misy teratany komoriana zay avy nanao fa asa fampiroroana tany Comore no mikisaka te Madagasikara ary misy manampahany amin'izy ireo no amintsika eto Nosobe dia nandeha nitady renseignement ny tenanay ka nitenako mihitsy tamin'izay fotoana zay no tafipetraka teo akaikin'ireo olona reo tany amin'ny la plage Madinokely ka tamin'izay no nainokony le ny fampiasany tamin'ny telefony zay nataony tamin'ny vehivavy anankiray zay milaza fa hoe 20 millions de frais ary tao amin'ilay conversation koa miteny fa hoe tsy anatin'izay 20 millions zay ny frais mazinga ambanja Nosobe teo zany kopy olona ty dia olona mikasakasa raha mila avy Nosobe zany tsy offre ny tsy be d'avion zany 20 millions zany fa tovy dia kopy fa be dehibe ny zavatra eny moko makasika an'io transport clandestin de personne dia niantso namana dia nataonay zany ny fisavana ny taratasy makasika an'ireo oloa dia rehefa jerena moa izy akay teratany komoriana marina ary tsy teny aminy le passeport fa le namany niaraka taminy zany dia teratany malagasy zay samonina any Majunga izy voareo any Ambalavola Majunga dia rehefa nijerenay tany an-trano ny passeport dia hita fa lany daty fa lany visa hatramin'ny taona 2018 zany hoe tamin'ny 20 octobre 2018 no tapitra ny visany zany hoe tokony teo ny fara-pifetim-taona farany tokony nijanona ny teto Madagasikara fa dia laza izy fa nireria tsy nonona tao Majunga ihany ary tsy nivola voatazona raha tsy tonga teo Nosobe zao
ary rehefa natao moa zany lalandalina kokoa ny fandehandiana dia hita hoe raha naherihery izy teo amboalohany satria nitsindrotsindro retseretiny fa fandika-dalàna ny lany séjour zay nataony fa ny retseretiny hoe normal zany any Amazingany ny lany séjour tsy ny filazany hoe be dia be ny teratany comoriana namany izay miriaria ao tsisy misambotra fa manindro izy misamborona. Raha natao fampitorana dia teratany komoriana ity dia nilaza fa maro izy ireo ao Mahajanga manao io asa io fa indrindra ireo lany passeport izay mpiray tambazotra aminy ary tsy misy mpisambotra treto. Efa natolotra amin'ny fitsarana izy ireo namany ahina ho mpiray tsikombakomba ary nafana vonjomaika ilay gasy avy any Mahajanga sy ilay tompon'ny sambo misy lay raha toka nitoboka ponja vonjomaika kosa ity komoriana ity. Nahitana fatina dauphin teny amoron-dranomasina ambondrina Nosy ny farany herinandro lasa teo. Nandraisan'ny mponina ao an-toerana fepetra ity fatina dauphin ity ary nanaovana fombafomba. Itony karazana biby itony izay omendanja lehibe any amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny. Fatina dauphin iray no hitan'ny mponina ao amin'ny amoron-dranomasina ambondrina ao Anosy ny farany herinandro lasa teo. Tsy hay marina izay antony mety niteraka amin'ny fahafatesan'ity biby an-dranomasina ity. Antsikaritra dia nahitana raritra teo ambadiky ny rambony. Miavaka amin'ny zava-mananaina ao an-dranomasina rehetra ny dauphin any amin'iny sy tapany avaratry ny Nosy iny satria manana tantara manokana. Anisan'ny manavitra olona io biby io ary milalao miaraka amin'ny olona ihany koa. Omen'ny mponina ny haja mifandraika amin'izany ilay dauphin ary ny karakaraina sahala amin'ny olombelona mihitsy ny fatiny. Vesondrakoa ndraiky tandraly mitovitovy satria maro io zegny tamin'ny andro taloha fanjanantany Borizany sy ny zafiny fotsy ka nilefa ro zafiny fotsy ndeha nivarigna andrano. Io zegny ny sevalindreo nivarigna andrano tamin'ny taloha. Zegny azoko zavaigny mikasika zegny nanaovana fomba ohatran'io satria mabaka andrano ro tandrano zegny tombo. Ny areta-tory nandritra ny alina iray manontolo ny fatin'ity dauphin ity ary natao fomban-drazana ny fandevenana azy, ny vidianana lamba ary nalevina teto amoron-dranomasina ambondrina ihany. Tonga niatrika sy nanotrona zany ny be ny tanan'ny commune Nosy sady nanolotra enti-manana na ahafahana ny karakaran'ny fandevenana sy ny fireta-tory teo amoron-dranomasina ambondrina. Rehefa avy niala sasatra kely nandritra ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao ireo mpianatra dia miverina tsitsikelikely an-tsekoly indray amin'ity herinandro ity. Ho an'ireo mpianatra any amin'ny sekolim-panjakana dia androany no nanomboka ny ampahany faharoa amin'ny taom-pianarana. Raha toa ka rahampitso ny ankamaroan'ireo sekolim-pinoana sy ny sekoly tsy miankina. Araky ny tety androm-pampianarana 24 navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena dia androany no manomboka ny telo volana faharoa amin'ity taom-pianarana ity ary tsy faran'izany raha tsy ny faharoa ny volana aprily 24 mandritra ity telo volana faharoa ity no ankalazany ireo andro ny sekoly izay aritra 3 andro ny 24 ka hatramin'ny 24 febroary avy izao. Ho an'ny telo volana fahatelo amin'ity taom-pianarana ity kosa dia hanomboka ny faharoa ambin'ny folo ny volana aprily zany ka tsy farana raha tsy ny 30 jolay. Ny raiky amin'ny 30 jolay zany no hanomboka ny fialan-tsasatra lehibe. Mandritra ny telo volana fahatelo sady farany ihany koa no ahitana ny Ascension ny 13 Mey ary ny alatsinainy ny Pentecoste ny 24 Mey izay samy andro tsy ianarana. Raha tambatra dia eo amin'ny 7 herinandro eo ny taom-pianarana 24 ny fanenjehana ny fandaharam-pianarana izay tsy sotosa tamin'ny heritaona amin'ny tena nanombohana ny taom-pianarana. Andrasana kosa hatreto ny famoahan'ny ministera ny tety androm-panadinana ofisialy ho amin'ny ity taom-pianarana ity. Miisa 12 ireo andro tsy asana nefa andrasaka rama amin'ity taona 2024 ity. Saika nilatsaka asabotsy sy alatsinainy avokoa ny ankamaroan'ireo andro tsy asana. Nilatsaka alatsinainy ny fankalazana ny fetin'ny maty 2 novambra sy ny 9 martsa fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Miisa 12 ireo andro tsy asana nefa andrasaka rama amin'ity taona 2024 ity. Saika nilatsaka sabotsy sy alatsinainy avokoa ny ankamaroan'ireo andro tsy asana. Toy ny mazava dia ny fetin'ny Pasika sy ny Pentecoste dia tsy miova fa ny alahady sy ny alatsinainy Pasika hatrany. Nilatsaka alatsinainy ihany koa ny fankalazana ny fetin'ny maty ny 2 novambra sy ny 9 martsa fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy.
toy izao ary ireo andro rehetra tsy asana nefa andraisana karama. Voalohan'ny volana janoary andro zoma zay efa lasa io, ny 20 mars andro latsinainy andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy, 27 mars andro latsinainy io fankalazana ny resaka 29 mars tamin'ny 1947, 4 avril latsinain'ny Pasika andro lahady, 5 avril latsinain'ny Pentecote, voalohan'ny volana Mai andro sabotsy fetin'ny asa, 13 Mai andro lakamisy io Ascension, 13 Mai andro lakamisy Eid al-Fitr ho an'ny ireo mpino silamo, 13 Mai andro lahady Pentecote, 14 Mai latsinain'ny Pentecoste, 19 Jona no latsaka andro sabotsy fety pirenena, 20 Jolay andro talaty io fetin zareo silamo Eid al-Adha, ary 15 Aogositra andro lahady Assomption io, ary ny 2 Novambra latsinainy ny fetin'ny maty na ny Toussaint, ary ny 15 Desambra andro sabotsy ny andro Krismasy. Raha mbola tsy miova ny vidin'ny legioma amin'izao aorian'ny fety izao dia ny atody kosa no nahitana fidinana raha ny hita eny an-tsena eny. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Saika natana fiakarana avokoa ny vidin'entana rehetra ilaina andavanandro talohan'ny fety teo, isan'izany ny legioma isan-karazany izay fikarakarana ny entrée, ny vary izay miovaova be ihany ny vidiny eny an-tsena izay mihoatra ny 240 avokoa ny kilao. Hatreto amin'izao andro fahaefatra amin'ny taona vaovao 2024 izao dia mbola tsy nahitana fidinana aloha ireo entana ilaina andavanandro, indrindra ireo legioma. Inona ny tena fidin'ny olona zao tao aoriana amin'ny fety raha resaka legioma? Anamalaza na vidiny dia raha dia karaoty sy legioma zao manendy. Inona mety mahatonga an'izay raha ny fahafantaranao? Vidiny miakatra be. Miakatra ohatrany ahoana? Lasa miakatra be ko eto dia mio zao dimanjato sy arivo kilao dia ny karaoty 3 arivo. Mbola zay zany dia olona tsy manam-bola ohatrany hoe mbola manao fiainany amin'ilay confinement. Lany tamin'ny fety ny vola? Lany tamin'ny fety ny vola dia tsy manam-bola anao satria mbola jiro, ilay kolaza mpianatra. Ny atody izay isan'ny be mpampiasa indrindra tao anatin'ny fety no nahitana fidinany kely. Efa tafakatra 700 ariary ny atody iray tany amin'ny talohan'ny fety eny amin'ireny mpivarotra madinika ireny. Ho an'ny eto amin'ny mpamongady kosa dia efa tafidina hatrany amin'ny 2700 ny atody iray ary 500 ny lafo indrindra, efa manomboka ny tohana ny atody eto amin'ny tsenany mahitsy. Tombanana hidina tsikelikely ny maripana ambony any amin'ny tapan'ny atsimon'ny nosy. Mbola isy fiakarany kely hatrany kosa izany ho an'ny afovoatany sy ny morontsiraka atsinanana rehetra. Mbola lavitra kosa ny misy ilay rivo-doza Danilo ary ao avy hatrany ary ny andindiny mahakasika izay. Tany amin'ny 740 kilometatra ny amin'ny siaran'ny Masimbe Indiana no nahitana ny foiben'ilay rivo-doza Danilo Androany araka ny ambarany sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro. Mikisaka miankandrefana izany, mbola tsy misy fiantraikany firy amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara hatramin'ny faranty herinandro ity ho hiatran'ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro. Mety hisy fiovana nefa izany amin'ny herinandro ho avy eo ary maso akaiky ny fivoarana izany rivo-doza izany. Raha ny toetry ny andro amin'ny ankabehany eto Madagasikara kosa dia any amin'ny tendrony avaratra no ahitana ny antsoina hoe zone de convergence intertropicale, izany hoe ahitana rotsakorana betsaka na ilay antsoina hoe ilay fito. Misy kosa araka ny fanazavana tranjy ny fandalovana rivon-drahona any atsimo ka tsy mampamary toerana ny atmosfera amin'ny faritra andrefana iray manontolo izay mety hiteraka oram-baratra hatreto dia ny faritra atsinanana sy ny afovoatany no somary maina ny andro, isy fiakarany ihany koa ny maripana farany ambony. Lalao roa goavana no miandry ny bary any Madagasikara amin'ity taona 2024 ity dia ny fifanitsanana ho an'ny CAN sy ny Mondial 2022 ary ao anatin'ity fanadihadiana ity ary ny tety andro ny fandaharam-potoanan'ny lalaon'ny Barea. Fandaharam-potoana goavana no miandry ny Barea any Madagasikara amin'ity tompilalaovana 2024 ity, isan'izany lalao fanitsanana azona tapakila andehanana amin'ny CAN 2024 izay atao any Cameroun sy ny fanitsanana isam-bondrona iadina ny tapakila hiatrehana ny Mondial any Qatar ny taona 2024. Lalao roa ho an'ny fanitsanana ho an'ny CAN dia ny fanafihana ny Addis Abeba Ethiopia sy ny fampiatranoana ny Niger eto Madagasikara. Ireto lalao roa ireto no amatra ny lalan'ny Barea makany Cameroun. Raha ny tety andro dia ny 13 mars 2024 no hanafika ny Ethiopia ny Barea ary ny 30 mars 2024 no handray an'ny Niger.
atreto dia nikanjabare etsy Mahamasina no andrasan'ny rehetra andraisana ity lalao fihaonan'ny Nigera sy ny Barea de Madagasikara ity. Anomboka ny 1 Mey 2024 kosa ny andro voalohany fifanitsanana ho an'ny mondial 2024. Tsy ahivona fa iray tarika amin'ny RD Congo izay efa resintsika tamin'ny kanina 2022 Benin ary Tanzania ny Barea amin'ny fanitsanana ho an'ny mondial. Tsy ho vita mora ny fanitsanana ao anatin'ity vondrona ity satria isan'ny firenena mivoatra be ny baolina kitra ao aminy zareo Beninois sy ry Tanzaniana. Ho famaranana ny vaovao dia ankira no anateranay ny fiarabana mba hampiraritso anao amin'ity taona 2024 ity. Vao 5 andro izay no nandraiketana kapila tany Paris sy ity iran'ny Grégoire nampitondrainy lohateny hoe je te souhaite une bonne année. Grégoire izay mpihira sy mpamorona fantatra amin'ilay hira hoe toi plus moi. Ho hitanao eto amin'ny fahitalavitra MaTV ary hoenonao amin'ny radio MaFM izany hira izany mandritry ny herinandro. Akafizo avy hatrany ary iny ihany koa no entiko mametraka ny veloma mandrapitafa amin'ny manaraka indray. Je te souhaite une bonne année remplie d'amour, remplie de rêves et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite d'être heureux et si tu l'es de le rester. Je te souhaite tout le mieux que ton cœur puisse imaginer. Je te souhaite de réussir à réaliser l'impossible. Oui, tu peux y parvenir car rien n'est inaccessible. Je te souhaite de te rendre compte de la chance qu'on a d'être là, de te dire qu'au bout du compte on se plaint un peu trop parfois. Je te souhaite une bonne année remplie d'amour, remplie de rêves et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite de l'amitié, de l'affection, de la douceur. Oui, je te souhaite de partager car à plusieurs tout est meilleur. Je te souhaite de l'indulgence pour ceux qui voient à moitié vide, pour ceux qui n'ont pas cette chance d'avoir l'espoir au creux du vide. Je te souhaite un hiver doux, un printemps gonflé de promesses, un été où on se fout de tout, un automne teinté d'allégresse. Je te souhaite une bonne année remplie d'amour, remplie de rêves et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite la compassion pour tous ceux qui te font du mal, car un jour oui, ils comprendront que c'est à eux qu'ils font du mal. Je te souhaite de pardonner et d'éviter toute la colère de ceux qui ne savent que rejeter leur malheur sur la terre entière. Je te souhaite la légèreté de te dire que la vie est belle, de ne plus t'accrocher au passé, à sa plainte sempiternelle. Je te souhaite une bonne année remplie d'amour, remplie de rêves et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite de la magie dans le moindre de tes projets, d'apercevoir qu'au-dessus des pluies le soleil continue de briller. Je te souhaite de savoir qu'à force d'être négatif, on n'arrive plus jamais à voir le bon côté, le positif. Je te souhaite de ne jamais remettre à demain, à plus tard, pour ne jamais réaliser que ça y est maintenant c'est trop tard. Je te souhaite une bonne année remplie d'amour, remplie de rêves et surtout de la santé, de la tendresse sans trêve. Je te souhaite une bonne année